Efa ndresaka an'izay fiaraha-miasan'i Madagasikara amin'ny firenena vahiny izay ihany isika dia andahoan'i Madagasikara tsy ho ela ny masoivon'i Suisse Andriamatoa Eric Mayorkas rehefa namitahiraka teto Madagasikara teto nandritra ny efa taona. Tonga nanao velomany ny ministrin-draharaham-bahiny malagasy ny tenany noho izany. Rehefa avy namitahiraka nandritra ny efa taona dia andahoan'i Madagasikara tsy ho ela Andriamatoa Eric Mayorkas izay masoivon'i Suisse monina sy miasa eto Madagasikara. Andro vitsivitsy taorian'ny nanaovana sonia ny tondro sotra ny 6 septambra 2023. Nandritra ny tafatafa nataony tamin'ny mpanao gazety taorian'ny fanovam-belomana taony tamin'ny ministry ny raharaham-bahiny Ramatoa Beatrice Satala Tetsianosy dia nidera ireo ezaka vita tao anatin'ny fiverenan'i Madagasikara tao anatin'ny rafitra manaraka ny lalam-panorenana ny tenany. Anisan'ny ezaka lehibe nidiavin'i Madagasikara hoy izy ny fanafoanana ny fanamelohana ho faty. Anisan'ny notoanan'i Suisse ihany koa ny fanarahan'i Madagasikara ny lalàna iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona indrindra eo amin'ny resaka vokovokomena. Tsy anjaran'i Suisse kosa hoy ity masoivo ity ny mitsabaka ao anatin'ny raharaha tokantranony na koa mitsara izay raharaha anatin'ny firenena malagasy saiky no tsindriny fa manaraka ary manaja ny lalàna iraisam-pirenena Madagasikara ankehitriny izay tsy nisy nandritry ny taona maro teo aloha indrindra nandritra ny krizy. Eo amin'ny fanatanterana ny fifidianana kominaly ho avy izao dia manohana hatranyizany amin'ny alalan'ny PASEM ny firenena Suisse. Raha ny fanazavany hatrany dia ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina kominaly no jingana farany ao anatin'ny famatsiam-bolan'ny PASEM izay vondrona ny fianakaviam-be iraisam-pirenena.